Fomban-drazana anisan'ny mampiavaka ny malagasy amin'ny firenenkafa ny famadihana. Mandritra ny vanim-potoana ny ririnina, izany hoe eo anelanelany ny volana Jona sy ny Septambra no anatanterahana izany. Ny faritra voatany eto Madagasikara matetika no manatotosa azy, toy ny ao Analamanga, Itasy, Vakinakaratra, Bongolava, Amoromania ary Matsiatrambony. Maro ny endrika isehon'ny famadihana, toy ny famondrana taolam-baliny maty natao anirotra na avy amin'ny tany lavitra ho ao am-pasan-drazana. Misy ny famonosan-damba vaovaon-drazana efa ao am-pasan-drazana izay azo amaritana ny famadihana ihany koa. Ny famondrana toerana ny razana miala avy amin'ny fasana ny toerany teo aloha maka amin'ny fasana vaovao dia mbola azo amaritana ny famadihana ihany koa. Arak'izany, famadihana ny fahoriana, anjary fifaliam-be no endrika isehon'ny famadihana. Ny fanomanana no dingana voalohany ataon'ny fianakaviana, eritreritra, fikasana, fanangonana ireo fitaovana ilaina toy ny sakafo, fitafiana, ny lambamena tafin'ny razana no atao amin'izany. Tsy adinoina ny mifantana ireo mpihira gasy, mitsoka mozika, anafanany fotoana. Tsy atao ambanin-javatra ny famolavolana ny fandaharam-potoana mandritra izany. Mety maharitra amam-bolana na aman-taonany mihitsy izany fanomanana izany. Amin'ny mahafomba malagasy azy moa dia misy ny fijerenan'ny andro anatotosana ity fotoan-danonana ity. Rehefa fantatra ny fotoana anatanterahana ny famadihana dia antsoina sy asaina avokoa ireo sokajin'olona samihafa tokony fanotrona mandritra ny fotoan-danonana. Eo ihany koa no fampandrenesana ny tompona andraikitra eo anivon'ny tanàna sy ny vohitra anatotosana ny hetsika. Ny famongarana no dingana manaraka raina amin'ny famadihana. Eo no iantsona ny amboroa izay itsofana mozika manodidina ny fasana. Misy ihany koa ny famonoana ombivavy antitra na akoho vavy mainty antitra ho firariana ny taranaka mba ho tratrantitra ka ateza. Ny fiandrasana no dingana aorian'izay, izay tsy azo amaivanina satria rehefa tafavoaka eo ivelan'ny fasana ny razana dia apetraka ambonin'ny tsihy vaovao ary fonosin-damba vaovao. Miampofo izany ny taranaka rehetra ka tsy misy mitomany intsony. Misy ny fety ataon'ny mpihira gasy na mpitsoka mozika mandritra izany. Miara-dalana amin'ireo ny famahanana amin'ny vary be menaka natao nahandro gasy ireo havana aman-tsakaiza izay manotrona ny fotoana. Ireto farany kosa dia manolotra kaodrazana izay vola anaty valopy atolotra ny tompo-panasana ho mariky ny fiombonam-pifaliana amin'izy ireo. Dingana mamarana ny famadihana ny fanitrihana izay lanjan'ny taranaka ny razana efa voafony lamba vaovao mandra-pivery ny ao am-pasan-drazana indray. Kabary dia maneho fifaliana no atao mandritra izany. Fomban-drazana alovana tamin'ny aostraliana moa famadihana. Raha fitina fofona teo aostraliana dia sisa fa ireo olona mipetraka ty amin'ny vondronosy ty amin'ny apoela bolatany atsimo ary anatin'izany i Madagasikara. Amin'ny ankapobeny dia ao anatin'ny vanim-potoana ny maintany no anatanterahana famadihana ka ny faritra avo eto Madagasikara ao anatin'izany ny faritany Antananarivo sy Fianarantsoa no tena manatanteraka azy. Ary raha tanisana fofoy dia tsy iza izany fa ny faritry Analamanga raha hoany eto Imerina, faritry Analamanga, Bongolava, Itasy. Raha ny Fianarantsoa kosa raha Fianarantsoa no resahana dia tsy iza fa ny faritra eto Matsiatra rehetra sy manodidina azy iny. Ny famadihana dia kolontsaina malagasy izay mampiavaka malagasy milahatra ny firenena manerana tontolo izao. Izany famadihana izany moa dia raha fidintsika fofoy dia hoe famondrana ireo razana izay any amin'ny faritra ohatra na any ampitan-dranomasina mafindra mankaty amin'ny fasan-drazana. Izay dia efa anisany atao hoe famadihana. Eo ihany koa ny famonosan-damba izay hoan'ireo razam-be-atsika na fianakaviantsika milevona anatin'izany fasan-drazana izany ary avoaka izy ireo ho fonosona
mba tsy paritaka ny taolam-balona. Ny famadihana zany a dia fomba malagasy zay mbola azoko lazaina hoe mbola betsaka no manao anazy io a, ary efa tamin'ny taloha fomba ny gasy misy mitovitovy amin'ny famadihana ihany raha ny hitako aloha amin'ny reportage sy rehetrarehetra zany any amin'ny faritra Indonezia, fa tsy mitovy kely. Dia na ny eto ampovoantany sy ny any amin'ny faritra ara dia misy mahasamihafa azy. Nomanina mialoha izy io. Raha ny anay zao dia tena hoe misy ny fikarakarana ny famadihana, efa mihodina zany ny taona 7 taona na 5 taona dia avadika le razana, tsy avadika moa zany fa fonosina lamba, famonosan-damba ny razana. Raha ny tena izy zany dia hoe famonosan-damba ny razana fa tsy famadihana. Dia ny fikarakarana an'izy io zany efa herintaona mialoha, manondro fotsiny ny fianakaviana hoe volana Ony anaovanay azy, na volana Jolaina anaovanay azy, na volana Septambra. Dia ny mpanandro no mijery hoe ty fasanareo ty zany a dia amin'izao ty daty ty mety amin'ny anokafana azy. Dia manomboka eo amin'izay zany ny fianakaviana no manomboka mikarakara, manomboka manomana le izy moa dia fandaniana fiainana fa olona maro, namana, ny mifankahalala rehetra dia ho asaina misakafo amin'izy io. Dia ataony autorisation fangatahana any amin'ny ambaratonga-pahefana, satria ny fasan-drazana zany dia tsy azo hoe sokatsokafana fotsiny fa mbola mila ny acte de décès an'ireo razanao ireo zany. Ny acte de décès zany hoentina dia reto no fonosina lamba any amin'ny ambaratonga-panjakana dia atao ny fangatahana. Dia rehefa vita ny fangatahana dia karakaraina ny eo amin'ny sakafo, ny eo amin'ny lanonana hoe inona avy ny tokony atao. Fa io indray a dia mbola miankina ihany koa amin'ny mpanandro hoe manomboka eto nareo a no afaka manomboka mividy voalohany ny zavatra ilainareo eo, ny karakarana ny rehetra. Na misy ara moa dia hoe tsy mahazo miresaka momba ny famadihana io mihitsy raha andro talata na andro alakamisy. Dia mialohan'ny fanokafana an'io fomban-drazana io zany, manohan'ny anokafana an'io fasan-drazana io zany a, dia mbola mila lokoina, zany hoe hatsaraina kely mihitsy le fasan-drazana, lokoina, diovina, manodidina alohan'ny anokafana azy. Any aminay ihany zao a, ohatra hoe 3 andro dia miditra ny après midi, miditra ny andro voalohany zany a, dia resaka mozika fotsiny dia bal. Dia ny ampitson'iny indray ny maraina dia fahanana sakafo daholo ny olona rehetra izay nasaina maraina an'iny. Dia ny folakandro no fanokafana ny fasan-drazana, amonosana an'ireo razana. Dia avoaka fonosina lamba vaovao izy ireo a, dia rehefa voafono ny lamba dia averina ao amin'ny toerany ihany. Misy moa ny famonosan-damba sasany hoe mifindra fasana zany a, dia iny koa dia mbola vakiana zany amin'ny alalan'ny fangatahana fanjakana hoe ty olona iray ity dia miala atao amin'ny fasana anankiray dia afindra atao amin'ity fasana anankiray ity, na hoe andeha lavitra mihitsy ny ary. Dia rehefa vita moa ny fanitriana dia mody ny olona nasaina, fa ny ampitsony iny indray a dia mbola misy ny lanonana. Ny anay moa zany misy ny ragasy. Fomba mampanao tena manandanja tokoa ny famadihana satria fotoana fampiraisana ny mpianakavy hifankatia. Eo no azo heverana fa fototra azo amelomana ny fihavanana sy ny fifankatiavana ity fotoan-danonana ity. Fotoana anehoana fifaliana anaty fiombonana ny famadihana ka aneho mpitiavana sy fahatsiarovana sarobidy ireo nahitana masoandro sy ireo havana rehetra ifanotomandry. Ho fisorohana ny tsin-drazana izay tena atahoran'ny malagasy fatratra no mahatonga azy hanao ny adidy amin'ny fikarakarana ireo loharan'ny poirana. Ny famadihana no amoazana ireo aretin-tsaina mampiavaka antsika malagasy toy ny hiragasy, ohabolana, kabary, ankamatatra, indrindra ireo dian'entin-drazana. Ny famadihana zany dia tena fihaonan'ny fianakaviana avy lavitra. Nisy zao hoe olona tena fa tsy mifankety fa ny mipetraka any amin'ny faritany any dia tsy maintsy tonga ry zareo. Dia tena fihaonana fifandraisana ny mpianakavy rehetra. Misy olo zaza vao teraka dia mbola hoe mbola tsika ny fianakaviana sasany. Dia misy koa atory zany amin'ireo razana fonosindreo hoe ty zany dadabe Levintsika zany, ty zany razabe antsika zany ty izay miaraka amin'ny sary moa dia
misy ny ankizy kely mijery, misy moa matahotra, misy ny mitomany, dia zay le soatoavina. Dia amiko zany hoe zavatra tsara izy io aminay mampiavaka antsika malagasy dia tokony ho tanterahana foana zany. Misy ny zavatra fonosony lehibe ao ambadika ny famadihana dia tsy zany fa ny hoe ny soatoavina malagasy. Zany soatoavina malagasy zany moa araka ny fiteniny lazam-betsika hoe tsy zay naharatsy azy, dia tena tsy hita tokoa zay naharatsy azy satria dia misy ny zavatra tsara voiziny ao anatin'izany soatoavina izany. Ka ny famadihana dia mifono mistery, kanefa mistery azo vahana tsara satria izy dia manome ny atao hoe aim-baovao ny fianakaviana raha toa ka misy ny tsy fifankatiavana, raha misy ny adiady ka ao anatin'ny fanaovana ny famadihana dia iverina indray fifankatiavana satria rehefa mijery ny atao hoe faty antsika rehefa amin'ny andro famadihana dia matsiaro ny fahavelomany izany razam-be antsika izany ny ray aman-drenitsika na mipetra-po amintsika na ny zanakitsika, ary matsiaro fa nanana fahalemena. Ka rehefa mahita izany tsika dia misy ny fahatongavan-tsaina ka iverina indray ilay fofo ny fitiavana ao amin'ny fianakaviana tsirairay avy. Ny litania moa dia misy manao hoe maninona no aty amin'ny maty no mitadiny velona, mety hialako tsy be amin'ny fomba fiteny satria fomba fanoharana ny hafa zao ho an'ny malagasy dia azo raisina mihitsy aty amin'ny maty mihitsy no ahitana velona satria ny maty dia namela ny taranaka ary io taranaka ireo ny velona izay sariny maty io, sariny mandehandeha izay mandraka ankehitriny mandrapahavelona ny maty indray. Ao anatin'ny famadihana moa dia misy arak'izany fomba anatanterana famadihana izany, ka anisan'izany ny atao hoe digasy izay mampiavaka malagasy mihitsy zany. Ao ihany koa ny atao hoe kabary izay mampiavaka malagasy ihany koa amin'izao firenena manery tontolo izao. Eo ihany koa ny sakafo izay misy ny vary sy ny omby, antsoina hoe vary be menaka izany rehefa masina, ary ny vary dia hitantsika fa mikolo aina, mikolo-saina, mikolo-tsaina. Ny omby ihany koa dia tsy misaraka amin'ny fiarahamonina malagasy satria na velona na maty zany dia hita eo foana ny vary sy ny omby ka anaovana zany vary be menaka amin'izany sakafo famadihana izany. Ao anatin'ny famadihana ihany koa dia misy ny lafiny ataontsika hoe ara tontolo iainana angarany filaza azy satria dia izao tontolo iainana satria raha toa aritsika ka tsy manao famadihana dia hiparitaka ao anaty fasanao ilay ataontsika hoe faty iny dia raha tsika malala fa misy lalany tsy maintsy hitsifany ny rano amin'izany faty zany, itsika makany amin'ireny atao hoe lalan-drano makany amban'ny tany ireny ary andoto zany andoto ny ranotsotsika izany. Ka ilaina arak'izany ny famadihana amonosana vaovao ny lamandrazana izay potika sorotika ao anatin'izany fasana izany. Eo ihany koa ny fitandrovana zany faty zany tsy ho very, tsy hoe potipotika fotsiny anatin'izany fasana izany ary ahitana azy mandrakariva ity ilay ray aman-dreninay ohatra raha sanatrika ray aman-dreny, ity ilay zanaka raha sanatrika zanaka, ity ireo razambe izay afatarina mandrakariva fa ity zany razana izany. Ka ny famonosan-damba zany izay voalaza fa anisany azo voatao famanotana famadihana dia ilaina tanteraka ao anatin'izany ka miara tontolo iaina izay milazaiko izay. Fa misy ihany koa ny toe-karena izay tsy inona fa ny fifanakalozana eo amin'ny mpikarakara sy ny tokony andraikitra mikasika ny sehatra hafa tahaka ny hoe ny mpamorona lambamena zany. Misy moa ny fiteny malagasy arak'izany manao hoe ny velona mitafy aron-drano no maty mitafy lambamena, ka hitantsika amin'izany fa mifameno ny fiarahamonina ary mampitondra ny fiarahamonina famadihana satria misy lafiny ara-toe-karena koa anatin'izay izay ifanasoavany mpianakavy sy ny mpiray monina eo amin'ny fiarahamonina na mifotra mankirena mihitsy azy. Hita sy tsapa arak'izany fa mbola maro ny malagasy mandala ireo fomba mampanao ny entin-drazana na dia misy aza ny firoborobony ny endrim-pivavahana samihafa. Manandanja loatra ny famadihana satria mirakitra ny soatoavina malagasy, entina andaminana ny fiarahamonina sy kilona ny toe-tsaina ankamaminy ny kanton'ny razana sy tahiry ireo ariam-bakoka mampiavaka antsika amin'ny firenen-kafa.